Salamo fa 7:20 ka ny 9:140. Mivaky toy izao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Velona Jehova isaorana ny vatolampiko, asandratra ny Andriamanitra ny famonjena. Izany tononkira izay nataon'i Davida mpanjaka izany, nankalazana an'Andriamanitra sy niderany azy noho ny famonjena izay nataony azy. Izany teny izany koa no entina miditra ao tokantranonao, mandroso ao tokantranonao amin'izao takarivo izao. Nofonjen'Andriamanitra isika mianakavy matoa velonaina, narovanytsika mianakavy matoa tratra izao fotoana izao. Ka ataoko fa rariny loatra ramiray fo amin'ny Davida mpanjakisika miteny izany teny hoe velona Jehova ilay Andriamanitra vatolampiko sy famonjena. Dia falindray izany mandroso tokantranonao amin'izao takarivo izao, ary ravo mihitsy ny fo miaraabanao tratra ty fotoana ty. Tsy adinonay koa ny manonona amin'ny fiadanan'ny Tompo ao atokantranonao amin'izao fotoana izao, ho amin'ny ankonanao, ho amin'ny fiainanao mihitsy. Engane ka isan'ny dian-tanana sy dian'ny fiadanana izay omeny tompontsika izany. Dia manasa anao indray ary hiaraka amin'ity fandaran'ity androany, ary hiaraka aminay hanome voninahitra an'Andriamanitra, hanandratra ny anaran'Andriamanitra satria mendrika azy loatra izany. Amin'ity androany ity dia miavaka mihitsy ny fandarantsika, ny fidarana izay asandrantsika ao an'Andriamanitra, satria manana vahiny avy any ety Ilambato isika miaraka amin'ireo tanora eto Madagasikara. Efa itaonirako izy mivady Ray aman-dreny Jean Andriamananaivo sy ny vadiny izay tonga eto tanindrazana, ary rehefa tonga teto dia tonga koa rehefa nasaina hanome voninahitra Andriamanitra hiaraka amintsika amin'ny talenta izay ananany. Tiako mihitsy raha izy no mba ilazany amin'ity hoe hetsika patrakalo, satria ireo tanora izay miaraka amin'ireo dia anatin'izany hetsika patrakalo izany. Koa asaiko anao Ray aman-dreny mba ianao mihitsy no milaza ny hetsika patrakalo amin'ny olona mpiainatsika ty hatrany ampitan-dranomasina mizy an'izy ity. Eny tompo, meko anao ny misaotra indrindra chef Moïse ny amin'ny fitenenana, famezana fitenenana. Ny patrakala aloha voalohany indrindra dia kilalaoteny avy amin'ny hoe patrakala. Patrakala rehefa avy ny orana dia misy ao amin'ny ravikazo, misy rano tete avy amin'ny ravikazo milatsaka amin'ny tany, izay natao hoe patrakala. Fa patrakalo dia sarisariteny anehoana ny tononkalo, anehoana ny hira izay mipatrapatraka ary mivoaka milatsaka amin'ny tany ary zaraina. Ka izay natonga namorona teny hoe patrakalo. Ka ny patrakalo io dia zao le tononkalo na hira mitsitaitaika tonga amin'ny Jean Andriamananaivo dia mivoaka, na lasa tononkalo ny fiainana na lasa hira. Izay natonga le resaka hoe patrakalo. Ka misy hoe hetsika le izy, satria ny hetsika dia zao, ny tononkalo sy ny hira dia misy afatra ao anatiny ao. Dia misy tanora izay vonampita zany afatra zany, na ny eto Madagasikara na any ivelany. Any ivelany koa dia misy hetsika patrakalo, efa nisy tany Rouen, misy any amin'ny Haute-Savoie, misy eto, dia izay natonga lehetra hoe hetsika patrakalo. Mankasitraka toko, mino fa azonao tsara zany any atokantrano any ny hetsika ataony zareo eto, fideratsika an'Andriamanitra. Ka izao tsy tazona anao ely, andeha hanomboka isika ary andeha iray fo, iray saina hideran'ilay Andriamanitsika miaraka amin'ny hetsika patrakalo ty Ray aman-dreny Jean Andriamananaivo vady. Ndao ary tompoka.
letindrindra ho asandrato Kristy ry malagasy ampitaty ho biolay mpamonjy ty handeha mba hifoa ka andrandrao ny loha ho asandrato Kristy ry malagasy ampitaty ho biolay mpamonjy ty handeha mba hifoa ka andrandrao ny loha ho asandrato Kristy nous te louons t'exaltons ô Jésus t'es notre sauveur tout-puissant sauveur nous t'exaltons ô Jésus nous te louons t'exaltons ô Jésus t'es notre sauveur tout-puissant sauveur nous t'exaltons ô Jésus amis d'ici amis d'ailleurs louons Jésus notre Seigneur notre refuge notre rocher celui qui ôte nos péchés nous t'exaltons ô Jésus amis d'ici amis d'ailleurs louons Jésus notre Seigneur notre refuge notre rocher celui qui ôte nos péchés nous t'exaltons ô Jésus Asandrato Kristy asandrato Kristy letsarindrindra laitindrindra ho asandrato Kristy malagasy ampitaty ho biolay mpamonjy ty handeha mba hifoa ka andrandrao ny loha ho asandrato Kristy ry malagasy ampitaty ho biolay mpamonjy ty handeha mba hifoa ka andrandrao ny loha ho asandrato Kristy Kristy le tiatsika zay nanome ny rany ho famonjenatsika ary mendrika koa ny fitiavantsika tia fa ny lalànao no lalako ny dia tongotrao no refiko ka ny valanao no valako iza isitrakao no fe
vovomaikio ny rano atolotrao hogoikio zay avy aminao hoanikio ny ratsatananao no tanako eny anaranao manarako ny fiadananao fiadanako ny heritsandrinao hifaharako ny ratsatananao hotanako Sitracao no fefico izay avy aminao holanikio ny fiadananao fiadanako. Rehefa tia ny Kristy fa ozy Kristy hoe raha tsy miova tahaka ny zazakely ianareo dia tsy ahita ny fanjakan'Andriamanitra. À vous les grandes personnes. Vous les grandes personnes, les femmes comme les hommes, de tout lieu. Voici ce qui conditionne une entrée dans le royaume des cieux. Le nous disait, il vous faut ressembler à ces petits enfants au cœur pur innocent. Presque rien, même en pensant faire le bien. Malgré tout, le livre nous disait, il vous faut ressembler à ces petits enfants au cœur pur innocent, aimant et confiant en lui à 100%. C'est la route de la vie. Les peurs, les craintes, les doutes, avec les prix que ça coûte. Bannissez, nous disait, il vous faut ressembler à ces petits enfants au cœur pur innocent.
confions en lui à 100%. Oui à Dieu qui pardonne, un culte fort qui résonne dans vos vies. Que son amour il vous donne et que sa grâce rayonne aujourd'hui. Il vous faut ressembler à ces petits enfants au cœur pur innocent, aimant et confiant en lui à 100%. Tsy nangitakitaka ve mifonao tany atokantrano tany, tsy nientanentana ve mifonao hideran'Andriamanitra mandray izany patrapatraka kalo sy hira ary teny izay tena mandrisika ny fohiderin'Andriamanitra. Tsara loatra ny Andriamanitsika ary mpanao ny tsara, dia nomeny ny zanany ny fahaiza-manao, ny fanomezam-pahasoavana mba hahafahana midera azy toy ny nataon'ireo hetsika patrakalo miaraka tamin'isy mivady ray aman-dreny mpanorony izany. Averantsika ry zareo akaina kely, mety hisolo akanjo koa angamba, dia isika ao anelanelan'izay dia andeha andraindray ny tenin'Andriamanitra foy mba hahatonga antsika hopiderin'Andriamanitra. Tadidio fa ny anton'ity fandarantsika ity dia ny hahatonga antsika mianakavy hopideran'Andriamanitra, tsy hoe amin'ny fotoana sasantsasany ohatran'izao fotsiny, fa mandritra ny androm-piainantsika mihitsy, satria mendrika izany raha teo ilay Andriamanitra izay ianko hofantsika, ilay Andriamanitra izay asandratsika, sy ilay Andriamanitra izay ideraitsika. Koa raha manana baiboly ianao akaikinao, mety efa manana an'izany mihitsy ianao e, dia andeha sikafantsika eo amin'ny Salamo fa 5:20. Sy ny Salamo fa 4:20. Ao amin'ny Salamo fa 5:20 sy 4:20 dia ohatrany hoe mitovitovy fa famporosiana atsika hiderin'Andriamanitra. Ny Salamo fa 5:20 andininy fahatelo dia misy an'izao teny izao, vakiko amin'ny anaran'i Jesosy: fa Andriamanitra lehibe Jehova ary mpanjaka lehibe ambony Andriamanitra rehetra izy. Andriamanitra lehibe Jehova. Eo amin'ny fahasy 4:20 koa dia zao nolazaina amin'ny andininy fahaefatra, Salamo fa 4:20, fa lehibe Jehova ka mendrika ho derany indrindra, manamafy Davida mpanjaka amin'ireo tononkirandreo. Fa Andriamanitra lehibe ny Andriamanitsika, lehibe mendrika ho deraina ny Andriamanitsika. Na hino na tsy hino izao tontolo izao, tsy mahafoana ny fahalehibiazan'Andriamanitra izany, ary tsy hahafoana mihitsy ny mahambony an'Andriamanitra izany. Fa isika mianakavy dia risy lahatra kosa fa izany mihitsy ny Andriamanitra setim-potsika. Raha ohatra ka jerentsika vetivety hoe inona moa no nahatonga ny Davida hiteny hoe lehibe io Andriamanitra izay tompotsika io ka mendrika ho deraina. Raha amin'ny Salamo fa 5:20 dia misy antony anankitelo lazaina eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 7. Ny voalohany dia hoe mpanjaka lehibe ambony ny Andriamanitra rehetra, ny mpanjakatsika ny Andriamanitsika. Tena faratampony ny Andriamanitsika amin'ny fahamasinana, tsy ho tratry ny saintsika mihitsy izany fahamasinan'Andriamanitra izany, ary mila ny mandrakizay mihitsy isika hiaraka amin'Andriamanitra mandrakizay mba hahafantarantsika izany fahamasinan'Andriamanitra izany. Mety mahafantapantatra ihany isika, mety nampianarina ihany isika, fa izao ny soratra masina dia milaza ambony ny Andriamanitra rehetra. Raha hoe verina ho Andriamanitra na tsy Andriamanitra aza, ambonin'izany Andriamanitsika faratampony. Ny faharoa dia hoe azy ny ranomasina, izy no nanao azy, ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany. Andriamanitra mpamorona koa ny Andriamanitsika, tsy Andriamanitra noforonina, tsy nanantaloha ny Andriamanitsika, tsy nisy mpamorona, fa nisy hatrizay, ary mbola isy mandrakizay tsy manam-pahataperana alohavalo. Izany ny Andriamanitsika, Andriamanitra mpamorona.
ny fahatelo dia hoe mindiny fafito fa izy no andriamanitsika ary olona fiandriny sy ondry tandremany isika. Andriamanitra mpiandry ny olony, ny vahoakany, ireo zanany ny andriamanitsika. Isika zany tsy kamboty e, fa tena manana andriamanitra mpiandry ary mahazo matoky isika. Tena lehibe ny andriamanitsika manana izany toetra izany, mendrika ho deraina ny andriamanitsika noho izany. Ny mpaminany Isaia ao amin'ny Isaia 40 ka ny 12 dia manao an'izao teny izao amin'ny anaran'i Jesosy, milaza ny alehiben'Andriamanitra ny amin'ny famoronana izay nataony. Ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy izany teny izany. Iza no namatra ny rano teo am-pelatanany ary nanjeny lanitra tamin'ny zehiny sy namoro ny vovotany tamin'ny vata ary nandanja ny tendrombohitra tamin'ny fandaniana sy ny avoana tamin'ny mizana. Iza no nanome hevitra amin'ny fananan'i Jehovah ary iza no mpanolotsaina nampianatra azy. Ametraka fandaniana ny mpaminany Isaia milaza fa tsy nisy nanao izany rehetra izany, tsy nisy, satria Andriamanitra manana ny fahefana rehetra, Andriamanitra manana ny fahalalana rehetra, Andriamanitra tsy voasaka ny elanela-tany sy ny elanela-potoana ny andriamantsika. Ka na ny rano aza dia raisiny eo am-pelatanany ilazana ny famoronana izay lehibe sy tapitsoatra izay nataon'Andriamanitra izany. Voafeny zavaboary rehetra ary izany no tokony hiderahantsika azy, izany no tokony hanandrafantsika ny voninany. Eny amin'ny 5:20 dia izao no lazainy: ko ampitovinareo amin'iza moa hitahako aminy hoy ny iray masina. Asandrato ny masonareo ka mijere, iza moa ny nahary reny, iza ny namoaka ny atokony araky ny isany sy miantso azy rehetra amin'ny anarany avy, noho ny haben'ny fahatanjahany na ny herin'ny tsy to ka tsy misy diso reny na kiray akory aza. Rehefa mijery ny zavaboary ianao izay miforon'Andriamanitra dia vaka, satria tapitsoatra loatra izany ary Andriamanitra manana ny fahaiza-manao tsy hananana izaniza ny andriamantsika. Albert Einstein, ilay heverin'ireo manam-pahaizana amin'ny siansa ho ambony indrindra amin'ny manam-pahaizana, dia nilaza zavatra toy izao indray mandeha. Rehefa mitraka aho mijery ny lanitra sy ny zavatra rehetra eny an-danitra, ary rehefa miondrika mijery ny tany sy ny zavatra hitako ety ambany ety, dia tsy mety mino ny saiko hoe tonga ho azy izao rehetra izao, fa nisy mpamorona izao rehetra izao, nisy tanana ambony nanao izao rehetra izao, ary nisy Andriamanitra mihitsy namorona izao tontolo izao. Noho izany dia miray hevitra amin'ny Albert Einstein koa isika, satria tena Andriamanitra mpamorona ny andriamantsika. Izaho sy ianao matoa mijoro androany, matoa tafaraka amin'izao antsakera fiderana izao, dia Andriamanitra no namorona antsika, ary Andriamanitra no nitahiry antsika, ary Andriamanitra mbola nato izao antsika. Ko andeha hidera azy, andeha amboarina mihitsy ny fiainantsika manomboka izao ho mpideran'Andriamanitra. Ary tsara mihitsy raha manapa-kevitra ianao androany, andray fanapa-kevitra hideran'Andriamanitra noho ny hatsarany, noho ny famoronana nataony, no Andriamanitra lehibe azy. Tsy ho tahaka antsika mihitsy ny falabeazan'Andriamanitra izany. Kanefa kosa rehefa mahita ny zavaboary isika, rehefa mahita ny famoronana nataony isika, dia ho azontsika an-tsaina fa lehibe izany Andriamantsika izany, lehibe Jehovah, ka mendrika hiderana indrindra. Andeha ho mpidera asika manomboka izao, ary andeha hanamboatra mihitsy ny saitsika, ny fontsika, ny maty izy atsika manontolo ho mpideran'Andriamanitra. Fa tokony ataontsika zanany izany, tokony ataontsika izay nofonjeny izany. Ho tanteraka aminao anie ny tenin'Andriamanitra izay milaza aminao fa tsy misy atahoranao rehefa izy no mitantana ny fiainanao, ary zany no tokony hideranao azy manomboka izao. Amen. Andendray ary sika andray an'ireo hetsika patrakalo amin'izao tapany faharoa izao. Raha nahafinaritra anao iny tapany voalohany iny, tsy lata janda noho izany koa ity tapany faharoa ity. Dia asaiko izy ireo
androso indray ary hiaraka amintsika amin'izao tapany faharoa izao hideran'Andriamanitra ary amin'ny voninahitra azy amin'ny ira sy ny kalo hipatrapatraka mihitsy ho voninahitran'Andriamanitra. nisy fotoana tao amin'ny zanak'Israely Josoa ozy hoe izaho sy ny ankohonako dia ny anompo an Jehova no safidy ataonay. No ny fitiavan'Andriamanitra ny fiderana tokony atolotra aminy dia anao safidy isika, anompo an'izany Jehova izany. Ny hira manaraka moi et ma famille. Moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. Moi et ma famille, moi et ma famille, aimer notre Dieu, c'est vraiment l'essentiel. Nous sommes de Madame, notre belle île rouge. Oui, nous souhaitons tous que dans nos vies ça bouge. Seul ou en famille, parfois loin des racines, dans l'espoir d'une vie, quelque chose qui fascine. Nous nous sommes rassemblés, nous nous sommes réunis, nous sommes présents ici, célébrer Jésus-Christ. Formons une grande famille, cheminant vers le ciel, avec la même voix, aussi douce que le miel. Moi et ma famille, moi et ma famille, moi et ma famille, moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. Moi et ma famille, moi et ma famille, moi et ma famille, aimer notre Dieu, c'est vraiment l'essentiel. Mais la vie ici-bas n'est pas toujours facile. Non, c'est pas vraiment un long fleuve tranquille. Les embûches, les épreuves, c'est pas toujours la joie. Mais dans toutes circonstances, oui, nous faisons un choix. Le choix de servir Dieu, aimer de tout notre être. Le choix de Jésus-Christ, notre sauveur, notre maître. Le choix de vérité, le choix de son chemin. Le choix d'une vie sécure, une vie dans ses mains. Moi et ma famille, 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 nous servirons l'Éternel. Oh, moi et ma famille, moi et ma famille, moi et ma famille, aimer notre Dieu, c'est vraiment l'essentiel. Célestes et les valeurs du monde sont parfois opposées, une différence profonde. Alors il faut choisir ce qui convient le mieux. Pour nous y a pas photo, c'est le chemin de Dieu. Parfois choix difficile, pas évident d'office. Parfois le choix implique de nombreux sacrifices. La lumière divine nous rend plus lucides. La
volonté de Dieu, c'est le seul choix valide. Moi et ma famille, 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 nous servirons l'Éternel. Moi et ma famille, moi et ma famille, moi et ma famille, aimer notre Dieu, c'est vraiment l'essentiel. Ifaliako androany isaoroka an'Andriamanitra fitiavany no Kristy nefa koa fitiavana anreto havana reto izy moa nanapo androany tafaraka eto daholo tsika mianakavy na nanareo any misy anareo any na izahay aty fifaliana mahita ny mpira fifaliana mahita ny mpitendry ny lokanga sy ny piano fifaliana mahita an'ireo teknisianina zay tafaraka amin'ity andro anankiray ity fifaliana toy ny farilavavany ka tsy lany hamamina ny fisaorako androany misaotra anao ry tompotiana toy ny fary lavavany isan'andro no mizotra miadaneny ianao tompo no masoandro mitsinjo ahy ombieny nananiky avona nananara doasa nalalankizy ho anolona hoy ianao matanja tanaty alina nikitroka tsy mba nifankahitana ny vatako efa tsy navitrika ny sandrinao no ny tana tamoritevana nangitsoka nangozohozo ny fanahy ny tena tsy nahita fitsoka soa ianao namonjy ahy ho any nofoko efa lanaka saranay ahy ianao tantelo tovonanka sitrakibo sy fanahy toy ny fary lavavany ny fisao rako androany ka tsy lany hamami ireo so sy fitahina fararany zozoriny any amorony alaotra fa ho any foko torotoro eto androany ambony saotra fararany tataminy any amorony tasy ny fokokoa manamotamo mamerivero malagasy fararany fitiany any amorony mamfa fararany fitia ampoko ao mangano any fararany ranomandry any atendrombohitra Suisy fa ny saiko dia mandry voafafanao ny otanisy fararany pasambarana antenaiko ny kanana ianao tompo ifaharana tokiko fanantenana
fisao rako androany ka tsy lany hamami ireo so sy fitahina fa sitrako tsy misy fakasayano fisy matsiro ka voatelina avokoa ka misaorany itsotoa ôry foko sy fanahy ka raketo ao andoha ny fitahiany ho voatsiahy toy ny fary lavavany ka tsy lany amamina ny fisaorako androany misaotranao tompotsy rehefa natsiaro fitahina avy amin'Andriamanitra, rehefa nomeny ny fahasoavana isan-karazany, velim-pisaorana, nankasitraka azy, mankasitraka azy, ary indrindraindrindra matoky fa Andriamanitra dia eo akaiky isika mandrakariva, ary azo ametrahantsika ny manahirana atsika, ny fifaliantsika, ny zavatsarotra andalovantsika, ny ao fiainantsika andavanandro. Apetrako aminao, Andriamanitro, ny fiainako rehetra. Apetrako aminao, Andriamanitro, fiainako rehetra ka hantananao ao no hitoetra. Apetrako aminao raha sitraka na tsy mendrika aza fa hantananao no toerana sahaza. Poraiko aminao ny tsy ambaratelo sy ny alahelo zay mamelovelo ty zazavery matsiarirery hazafoy razony ampofoy. Apetrako aminao, Andriamanitro, fiainako rehetra ka hantananao ao no hitoetra. Apetrako aminao raha sitrakao na tsy mendrika aza fa hantananao no toerana sahaza. Hatreo ny asa andavanandro, harao ny kinasa ianao no hitandro, tolory ny sandry ny fianakaviana ianao no andry ori tompotina. Ny zava-mitranga ny lanitra manga, ny rao ny tatao dia hantananao, ny lali ny indrindra hatoan-tsaiko iriko irindra hamina riraiko.
apetrako aminao raha sitraka na tsy mendrikaza fa antananao no toerana sahaza ny vatako tontolo na dia misinga ambolo ankiniko aminao ampela tananao aretina mamely tsy hay velively izaho ansaina ianao tomponay na lavana foy ny diako eto an-tany ianao no hanjoy iaiatrano fa ho fatratra loatra ny fiainako ankoatra ny mandrakizay aminao ray apetrako aminao apetrako aminao Andriamanitro apetrako aminao apetrako aminao ny fiainako rehetra apetrako aminao apetrako aminao ary io aho no hitoetra apetrako aminao apetrako aminao raha sitrakao apetrako aminao apetraka na tsy mendrikaza apetrako apetrako aminao hoe ho antsandrinao apetrako apetrako aminao io no toerana sahaza apetrako aminao isaotra tompo amen apetrako aminao Andriamanitro ny fiainako manontolo zany ny hira farany izay noenotsika teo ary manasanao mihitsy a handray fanapa-kevitra toy izany manomboka androany isaorantsika Andriamanitra ny amin'ity fotoana androany zay ny rahantsika tioty mamy loatra ny fotoana izay nanandratantsika amin'ny voninahitryandriamanitra niderana azy nanomeza amboninahitra azy kanto loatra ary mino a amin'ny foko manontolo faneken'Andriamanitra teo amin'ny seza fiandriana amin'ny voninahiny izany fiderana izay nasandratsika menakavy izany na tamin'ny hira na tamin'ny teny satria efa voafafan'i Kristy tamin'ny rany ny fahotantsika rehetra izay miaino na izahay mihira sy miteny terena mandrakizay Andriamanitra ary isaorana izy satria nanome fotoanantsika indray androany nahafahantsika nampiakatra izany fiderana izany teo amin'ny seza fiandriana voninahiny hoderaina mandrakizay izy tsy hitsahatra ny fiderana azy ary na tsy hanao ansika zanak'olombelona ny ao an-danitrao dia mideran'Andriamanitra andro amanalina ahoana no latsa-danja ny fiderana zay ataontsika andeha hiderin'Andriamanitra sika hanome voninahitra azysika ary hanandratra ambony ny anarany masintsika ho azy mandrakizay tokoa ny voninahitra ny dera tsy niatsa isaoranay koa anao tany atokantrano tany miaraka taminay tamin'ity takarivo ity fantatray fa maro ianareo no manaraka izao fandarana izao manerana ny vonintany tonga ty aminay daholo reo tendrera zay alefanareo zay manome anay hery mba hanohizana amin'ny fandarana mahafinaritra ary ankasitrahana indrindra ny vavaka zay ataonareo mba ahatonga ity fandarana ity isy mandrakariva ho fiderana azy ko dia mankasitraka tompoko ary mankatelina ny fahatokinareo miaraka amin'ny fandarana antsakira fiderana ho tehirizin'Andriamanitra ao amin'ny fiderana mandrakarivane isika mianakavy ary isaotra koa an'reto vahiny zay nasain'reto koa aho eo moa zany ny ray aman-dreny Jean Andriamananaivo mivady izay filompanorona ny etsika patrakalo araky ny fanazavainy teny aloha tiako ny manamarika fa ny hira rehetra zay nandeha teo ny tononkalo rehetra zay nandeha teo dia zany ray aman-dreny zany mikasikety zany no namorona azy tompoko izany ray aman-dreny zany no namola vola azy ary mino aho fa nandona ny fonao mihitsy reny hira zay natao teo reny reny tononkalo zay nalefa teo reny ray aman-dreny Andriamanitra ny ampitombo ny talentanao ary mbola mianao fahendrina mihoatra no izao aza ahafahanao manome mandrakariva ny tsara indrindra ho an'Andriamanitra ary ahafahanao koa nareo mivady mitondra sy mitaizany ankizy ho amin'ny fiderana an'Andriamanitra
Mankasitraka ihany koa nareo zandriko atao rinato nareo patrakalo avy eo ambobao. Mankasitraka anareo zay satria tsy nalala andro alina satria efa alina alina ihany zao tesomanandrarina. Reo zao mbola ody any Ambohibao ny akaiky indrindra. Ny Ambohitonta moa tsy fantatro aizany ny andefa Ambohibao zany zao reo. Ka dia mankasitraka raha kizy ary itombo mandrakariva koa ny talentanareo ho fidiran'Andriamanitra. Ary iaino ny tongokiranareo fa tena fomba tsara indrindra anehoantsika amin'Andriamanitra. Mankasitraka ihany koa reto mpitendry zava-maneno satria dia tena samba ny androany. Nanana mpitendry zava-maneno tena vahiny manokana. Anisan'izany Andriamatoa Lanto izay Rakoto Randrenatoandro, Lanto Randrenatoandro izay pianista ary hitantsika teo ny fahaizany tena ary mampianatra ihany koa. Raha liana amin'izany ianao dia afaka manantona azy. Mankasitraka ray aman-dreny Lanto ny amin'ny fitendrenao ny zava-maneno teo fa dia nafinaritra ny sofina mihitsy. Eo ihany koa miaraka amin'ny tompona andraikitra izay namorona ny jijy mizika Razaka Maefa Ando. Mampiasa ianao ray aman-dreny. Miaraka amin'reto andriam-bavilanitra anankidimy mena midorehitra mahafinaritra reto. Tena mahafinaritra. Mankasitraka tompoko ny amin'ny fahaizanareo hitombo mandrakariva amin'ny talentanareo. Hitombo mandrakariva ambezatsika voninahitra n'Andriamanitra. Mankasitraka ray aman-dreny Ando amin'ny famolavolana ny tanorantsika. Te hiteny aminareo raha mba te hianatra ianareo ary mampirisika. Mila mianatra isika. Tsy mijanona fotsiny amin'ny fahaizana kely fa mila mianatra. Ary ao amin'ny jijy mizika izay taritana izany ray aman-dreny sady mpanorona izany dia afaka mandray anareo mihitsy. Tena faly izay miaraka taminareo tompoko. Raha mbola misy tsy manambady ianareo dia mahazo fahadedanana. Raha mbola tsy hanambady ianareo dia mahatonga amin'ny fampianarana soamantsara tompoko hitombo ny talenta. Androany ara dia te hisaotra ny teknisianina koa. Ireo moa dia miaraka amiko isaky ny fotoana tahaka izao. Amin'ny fotoana ilana azy rehetra dia tonga ireo. Amin'ny fotoana izay hitadiavako azy dia tonga ireo ary miara-miasa amiko. Mankasitraka azy ireo satria na andro na alina dia eo foana ireo teknisianina ireo. Mankasitraka ihany koa ny rahalahy Rija izay tao aminatin'ny sonorisation soundman izany teto androany rahalahy Rija izay efa zatra mpiaraka amin'ny fandarana komosy amin'ireo choral maro eto amin'ny fédération. Mbola misy tokony hosaorina avy ray aman-dreny ao ary. Ty saotra ny an'lala izay nandrindra zavatra maro tamin'ny haina teto fa dia mankasitraka indrindra ny lala. Mankasitraka ihany lala moa dia fantatsika tsara fa sady mpamorona mpitendry ary tena mahay tokoa. Mankasitraka ihany lala. Mankasitraka antsika rehetra tompoko. Dia mankasitraka ny radio Azisy izay nanaiky hiaraka amin'ity takariva ity dia mankasitraka Tsetoky dia mankasitraka anao indra chef Moïse izay ray aman-dreny efa rahanay maso isaky ny antsakira dia eo foana dia hoe mbo vily izay mba hiaraka amin'izareo dia faly mahitanao dia mankasitraka. Dia rainao ny tompo misaotra tompoko. Tsy hoe ray aman-dreny. Atao hoe ray fotsiny angamba. Mankasitraka antsika rehetra, mankasitraka ny jijy mizika sy ny mpitendry, Monsieur Lanto, Monsieur Ando, mankasitraka antsika rehetra. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra amin'izany rehetra izany. Dia tapitra indray izany ny fandarantsika. Tena tiana hitohina izy ty dia tohizana fa misy fiafarany ny zavatra natomboko satria mbola eto amin'ity tany voafetra ity isika. Ka izao, alohan'ny isarana araka ny mahazatra an'ity fandaran'ity dia hanolotra teny ho anareo indray izahay. Avy eo amin'ny soratra masina. Hoentinareo hamakivaky ny herinandro isokatra tsy elo eo anatrehanareo. Hoentinareo mihitsy ary ho fikirinareo. Dia zany mihitsy no hoentinareo mandrapatonga ny herin'ny androany. Raha sitrapony tompo dia hiaraka eto indray isika miaraka amin'ny vahiny hafa izay nasaina. Ka ao amin'ny bokin'ny Salamo no teny izay omenantsika amin'ity androany ity. Salamo 3 dia ny andinin'ny 9 dia misy an'izao teny izao zany ny teny izay omenanao androany. Salamo 3 ka ny andinin'ny 9. Mivaky toy izao zany amin'ny anaran'i Jesosy ary omenantsika mianakavy. An Jehova ny famonjena ho amin'ny olonao anie ny fitahinao. Jehova Andriamantsika ny tompon'ny famonjenantsika. Fa ny fitahiny koa zany dia ho amiko izao aminao. Raisy izany teny izany. Ifikiry izany mandritra ny herinandro. Na handalo zavatsara tsika moa dia voafetra tsy mahafantatra ny ampitso. Fa manana an'izany teny izany tsika. Ho amintsika anie ny fitahin'Andriamanitra ilay fototra ny famonjenantsika. Dia miaraka amin'ny veloma tompoko izay mianakavy ikopakopatana antsika rehetra samy hitahin'Andriamanitra raha sitrapony tompo amin'ny herinandro toy izao hiaraka eto indray isika
miaraka amin'ny veloma tompoko. andao faranantsika mivavaka. andriamanitra ray ny fitiavana